Am'le resaka hoe mandady, maloto, Maloto trano indrindra koa. Ohatran'izay mety ataovantsika. Lalao vovoka. Sao ekeko mihitsy hoe masosotra be le zaza misy kankana, tena masosotra le izy, satria mety mivoaka avy any amin'ny vavany iny zavatra iny, na zahara tsy tiako loatra an'iny. Fa zao koa nefany, ny vatana, fa surtout ny vatana zaza mis'adapte, zay foana le teneniko teo hoe mis'adapte amin'ny environnement zay misy anazy. Rehefa io vatana io natao misy hery fiarovana ao anatiny voajanahary, fa mila ampitomboana koa nefa n'izay zavatra zay no mahatonga an'le vaksiny ohatra. De ohatran'izay koa ny vovoka, ohatr'izay koa ny zavatra manodidina ny ihany, plus le zaza ho stimulenao am'ireny, exposé am'ireny. Exposé am'ireny de plus izy ahay hamorona an'le izy. Misy mbola avako foana, misy ny exception tsy mandà an'izay mihitsy fa amin'ny ankapobeany zay le hoe désensibilisation amina zavatra, plus le zaza exposenao de plus izy ahay hiaro tena tsy moramora amin'iny zavatra iny.